Chérie, comment ça? Hein? Ianao zany nampianarina dia nahay an? WT. Manao surprise. WWT. Wow! Je sais pas. Bijou, moi je dis c'est un bijou. Ça Moi, je dis que c'est un La clé, bijou. tu viens. Ah non! Fiche na JBL. Non, c'est Fiche Jack. Ambory olo jiaby e. Mangoro olo jona. Ah vas-y, tire. La clé. La clé. La clé. Moi je dis. Andraso aloha. Zany ihany ny teny za. Vao tonga teo zany teny hoe raha ny cadeau fieritreretako azy io zany mamana ny saiko sy ny foko. La clé. Mety raha tsy JBL de la La clé. clé. Zay teneno. Yes, zay foana teny. Fa la clé ty ve manokatra aiza? C'est dans la chambre. Tu cherches la porte, la porte. Cherche la porte. Tu cherches la porte. Andesantsika sa ahoana? Cherche. Tu restes là dikan'izay. Za mpandika teniny ty madame Naty. Ferme les yeux, magie, magie. Zoky, za mahazo cadeau foana mariage izy ianao za nanao la clé teo. Za rery ny teny la clé teo. Za mahazo cadeau foana za ny teny la clé teo. Pariage nambarany za ny teny la clé. Sinon JBL. Zay io a, aty amin'ny anniversaire. Za zany tsy mahazo miala eto. Cadeau ataon'ny madame azy aminazy a. Cadeau surprise be. Efa hitanareo c'est quoi fa Ka mahagaga manko ilay fiara iny no sokafana ato e. C'est quoi le cadeau? Qu'est-ce qu'il y a dedans? Diplomatique ou pas? Fais valise diplomatique. Zaho a, madame ty zany de tena anatanteraka nofo be mihitsy zany. Zany bravo. Tsy atsika fa atsika mahita azy. Zay ro. Ina le nofinofy? Noteneniko anie le izy io za raha tsy JBL de la clé W. Ah, zay ny nofinazy. Ray amin'io. Zay nofinofy. Inona zany tianao prioritaire, JBL sa la clé ohatra? Ka efa io. Priorité JBL misarika tomobile. Ah? Bureau mba misy bureau vaovao. Ampidino aty ny tomobile zala. Ivelany ny vola papiza masonao. Ahoana moa ny itoky misy dikany. Zao raha tsy mahay manitriky rano e. Karaha fa haiko izy ka fa mandindigny magnano io izy. Tsy maintsy machine. Ah? Machine io. Cette place angambany. Ino mazoa ao izy fa avy ao izy. Ela loatra mamoaka le raha. Dikan'izay deuxième clé any. Tsy possible la clé raha tsisy dikany ohatr'izao. Tomobile io. Izy tomobile. Za ianaranao aloha surprise koa. Izy fa misy raha tokony surprise anao tsy ela tsy antsoako e. Anao tsy atao anaty koa feky anao. Eh, raha io fiara miveriny ty fety ty. Zay tsy hanaiky. Raha io fiara miveriny ty fety ty. Efa miteny anao zany, efa miteny anao zany. Ya. Marina. Fiara io tsy maintsy averina afetra ty ve fety Efa miteny anao zany, efa miteny zavatra zava-misy anao zany. Ary maninona izy ela be ohatrany ohatrany mahandro tsaramaso ve? Non, cette fois-ci je regarde l'homme tonton Rosa. Voilà le cadeau. Papa sortez là. Papa sortez là. Attends, mais Fermez les yeux. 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 Là, je suis en direct sur Facebook. Fermez les yeux. Fermez les yeux. Fermez les yeux. Eh, madame. Mafy anao zegny. Chérie, comment ça? Hein? Ianao zany nampianarina de nahay an? WT. Manao surprise. WWT. Wow! Oh, leletsy. Voilà le cadeau. Voilà la surprise. Cadeau. Le JBL batay aty. Atao aty le JBL miaraka amin'ny micro. Zao sa eny e. Quoi? Sérieux toi? Désolée, mais j'ai fait en Eny e! Manana madame migate zany e! Izy io e! Ya, sady mahazo ny raha efa fa nanome cadeau anazy maromaro moa ramose. Ramsey. Zao izy manome cadeau an'i ramose, laisse-moi tranquille. Eh, magagaza. Magnino ma zaza nanao fotsy misy Ah oui, ah, raha jiaby nandidandidy raha fotsifotsy. Tegna efa ela izy ty navadibadiko tao i akanjo ty de androany izy natao. Cadeau jiaby fotsifotsy aby tegna. Fonony smart Ty tsy mila akatina fa ty misy bouton mampandrôrogna azy. Ao aloha jereko le izy. Il faut être patient. Za tsisy patience. Allez, ferme-toi. Eh, Voiture W. Marina mafy. Alors? W tsy amin'ny Mangala viady mahazon'ny raha e. Mahazon'ny raha grave fa. 4 4 efa tsy sarety. Eh, za angamba raha vehivavy. Za raha vehivavy. Velogno koa vy tsisy raha regny. Velogno tsisy raha regny. Tsy regnitsika koa raha tomobily. Félicitations zay Tati Didi e. Izy am'zato. Tati Didi ma direct. I am'zato izy. Ah, magnano direct anao. Ah, moi je fais en direct. Amen. Mba midira. Ary anao izy raha fanao tsy raha manjary zandry ke. Ampiasagna mamakely. Franchement, anareo magnano en direct, za hiteny kely am'le direct nareo reo. Alefa ato ato ato. C'est ici. Alohan'ny za hiditra anatin'le tomobile aloha, tena marina surprise. Tena surprise satria ary misy ihany zany a ny fahaizan'olona mandray lesona tsara. Tsy mahazatra mihitsy aloha raha amin'ny olona miaraka nitady, miaraka sahirana départ à zéro a, zay mivady zao. Fa matetika ny zava-misy manko a, ny vehivavy mety efa manamanan-katao zay vao manolotra ho an'le lehilahy. Na hoe ny lehilahy moa mazava ho azy mpanolotra foana. Za moa zany efa nanolotra reny hitantsika W sy ny karazany reny. Fa tsy nampoiziko a amin'izay mba kely ananan'i madama isan-taona ary zany zavatra zaraiko aminareo eto. Maro ny vehivavy tsara tarehy. Maro ny vehivavy mety ataontsika hoe maro mpagniry. Fa tamin'ny mbola zay vao nifankahita dia nagnisan'ny zavatra spécial ankoatra ny tarehin'azy tsara dia ny toetran'azy izay efa nanambara tamin'ny fihetsika nataony taminà hoe afaka atao vady izy satria mahay mitsinjo ny ampitso, mahay économie tamin'ny vola ameko azy ataony crédit angoniny sendra za tsisy vola nampindraminy anà, nomeny anà le vola hoe ty ary ampiasao izy. Anisan'ny zavatra tsy mety tadidiniko hatramin'izao, matikambo ary za tamin'izany saika tsy nalaiko le vola, enao ndray ve nampindrana anà fa androany aho tsy matikambo fa hitaingina azy. Mbola mbola matikambo zay dia tsy taingina. Tsisy matikambo zany aho fa merci chérie an. Oh là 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 là. Monsieur dame à l'intérieur. Bisous. Bisous. Zay nareo ndray io a. Ohatran'ireo velasy ve izy ty e? Mais ça mérite koa c'est. Ça mérite un bisou hein. Ary lakile zany anankiroa. Ay, manana koa madama. Satria i madama zany nanao surprise tan-tragno tao igny. Ohatran'ny hoe lakile n'armoire ve sa ino kay le izy nge misy sary tomobile sao de kilalao. Ay izy ty rehefa nivoaka igny afa tsy matimatiky fantôme edy fa andeha hangala raha e. Zao izy e, za zany aloha fa matoky anao madama satria tsika sy anao zany magnatanteraka nofinofiny tsiraikiraiky ihany. Nofinofinao tamintsika mbola vao nipisipa voalohany a, niezaka atsika tagnatin'ny taogno 6 taogno moa izy igny mba nagniry ahazo 306 izy. De za rehefa nandeha tournée tany à La Réunion, nataoko tous les moyens na de lany ny volako ny hoentiko avy tao ny 306. De ohatr'izany koa izy. Reraka izy amle tomobile manuel nividianako 4x4 vitesse automatique izy tany amin'ny fa firy taona ny Olo sady alaiko ihany le tomobile mba hitahitan'olona tsara. Za tiako za tiako ny zigny vity. Za tiako ny. Za manome ny zaza lahy sy vavy de manome cadeau azy foana koa za zany a, surtout volamena zay tiany ary za olona accro miasa izy koa tia miasa donc zany a raisiko am-pitiavana be le cadeau chérie a, 44W a, ahoana zany ty zany hitsangatsangana zany sa ahoana amin'ny vita, raha hariva aloha aza adino fa arrosage n'ity 44 ty ao amin'ny la city. Ao amin'ny la city food court. Arrosage amin'ny la city e. Ya. Arrosage amin'ny la city. Ie, merci e. Ary izy ty mitovy ato amin'ny station e. Gelato. Satria tsy nampoiziko le izy. Ho an'izay olona mijery an'le direct, tena c'est vraiment une surprise. Tena surprise. Mahatsara ve directeur général ty? Tsara loatra. Sary sady be mpijery. Iza no tena nandeha taloha? Ty alefa, ty Neige efa nandeha ela be. Eh, ianao fa nanao direct efa ela be. Iaiky e. Bon, tena vavolombelona zany za tsy tena tsy mba tiako le miwerawera. Na nareo ara mahita an'ireo zavatra misy nataoko cadeau niresahako teo a. Madamako nomeko cadeau tomobile mena satria tiany ny couleur mena. W. Efa firy taona zay? Tsy efa 5 taona izy io? Sa firy taona lasa? Sa 4 ans? 4 ans passé. Tsy nasehoko Facebook mihitsy satria fiainana privé le izy fa anareo moa nanao anareo nanao direct efa tsy afaka sakanana tsony sady izy ity tsy raha alitra fô raha madio. Isaorako an'i madame fa namezany za. Que merci encore. Bisous e! Bisous, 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 bisous. Marina mafy. Ao daholo ny papier a. Efa adinoko ary le ranomanitra nomeny anah teo. Ty indray zao. Tandremo hoe sao de misy mieritreritra koa hoe hoany hoe ino. Iwerawerako ay. Agnarako hoe io izy Jerry io. Zay, sady miaraka amle teny gasy. Tena de tsy vandivandy fa cadeau. Za aloha Tanteraka le nofinofy. Za e. Fa tena nangovitra sisa ny azoko natao amin'ny maha lehilahy be anah fa. Dia averina sisa ny fety ny azonao atao mamerina fety e! Nefa fa manganohano e! Manganohano! Hoy izy tsy liva hoe ohatran'ny manganohano zany masonao zany Jerry Marcos maheno anah miteny hoe ataoko mahita anao amin'ny hariva manganohanon'le 4x4 lesy rahalahy. Io kosa aloha tsy maintsy misy arrosage zay tsy Andramana kely aloha. Ahoana tsy mitaingina an'ilay miteny gasy sa miteny ihany zany fa miteny an'ity indray zany a. Iza aminareo entiko amin'ny vacances? Voilà, io le agnatiny ato e. Mbola mifogno sachet raha jiaby teo. Io. Azalahy. Anao madame mafoaka e. Tegna mafoaka anao chérie ah. Tsia. Misaotra Zagnahary e. Nagnamezan'i Zagnahary anao. Nagnamezan'i Zagnahary antsika roa nitambatra. Tegna franchement. Io symbole ny mivady e. Io araiky glinglingling guitare araiky mi-voyage. Samby mi-voyage fa. Ya. Tsara e. Ya. Vraiment. Voyage voiture. Eh zandry ke. Zdikael, agnamboaranao hira ka izy ke. Ah manafy. Oh là là eh. Ary hitako madame volaniko e, zaho za misy rendez-vous amin'ny 3. Ah, le invité-ntsika nga tsy hiaraka hisakafo fotsiny e. Iza anie ho za, za nge hoa tsy mahalala hoe ingahy fety atsika. Ary eto marina za miteny aminareo amin'ny direct, anareo le mijery direct namana. Miala tsiny a, tena tsy nanao fety Jerry Marcos aty an-trano. Tsy zaho mihitsy no nanasa olona hanao fety aty amin'ny trano satria za zany a miasa saina ihany hoe amin'ny programan'asako marobe satria tokony hanao clip misy anaky telo efatra zay ato ato donc dépense daholo zany a, igny moa zany amin'ny asako manokana fa ny amin'ny madama elle fait ce qu'elle veut, reviny zany a, izy te hampifalifaly ny vadiny a, donc nanasa an'ireo olona reo hitanareo reo zareo a, fa ho an'izay tsy tsatrantso a, mbola hiaraka hagnano fety tsika rahariva ao amin'ny La City Ivandry, food court amin'ny 8 ora sasany alina. Sady arrosage ny cadeau d'anniversaire. Ary le izy mitovy couleur amin'ny trano fotsy tsy mila jiro. Eh, tsisy olona ao aoriana ao hitako amin'ny radar. Ary anao tema razoky tsy commence gaga hoe eh razoky. Kafa vavahady. Anao tema tsy commence gaga hoe tomobilinay jiaby voahilihilika Oui. Ohatran'ny mahagaga koa anie hoe maninona moa zany le tomobile anay reto ahilikilika daholo. Kay omena anomezana place an'ity. Zao koa lazaiko anareo le misy sasany manko indraindray tafiteniteny karaha igny vôlambolagna mahatonga tomobilinay ato reo lasa maro karaha an'io, zahay zany tsy mahafoy tomobile anananay voalohany igny, andraso anareo ampisehoko ary sao de tsy matoky nareo. Aiza le caméra-nareo a? Mbola ato ny tomobile nividinay voalohany tamizay vao nitady. Sokafy le garage ry Dede a! Ah, tsy mahafoy. Zay zany tsy mahafoy tomobile le ananany affection. Ka zany mahatonga an'le tomobile, misy fotoagna za te handafo mihitsy mba hividianana an'le vaovao fa ohatran'ny misy affection le tomobile, sa karakory Jona? Jusqu'à araiky mianto. Donc aleo sokafy SDD teo e. Ah, sokafy le garage a, asehonay anareo le mpijery face, ny fiainan'ny artiste manko fiaina amin'ny ho an'ny vahoaka e! Dia tsy maninona aleo tantarana anareo mihitsy hoe tsy tongatonga amin'ny zavatra mahafinaritra ohatr'izao zahay fa tena niainga tamin'ny tsy misy fa efa 20 taona mahery dia ato zany a akoma Chef. Jery anareo, avia nareo mijery tomobilinay tamin'ny voalohany, amin'izay nareo mba mahatsapa hoe mbola hohanana tsara mihoatra an'ity nareo. Eh oh, sokafy le garage e! Aiza? Ary toa tsy mivoy izy zany? Ry ny tomobilinanay voalohany e! Première voiture. Première voiture. Jiro koa mata ato, tsy mandeha jiro. Ya, mandehana varia io filmer tsara zela io. Io, izy ity zany tomobile essence navadika anay ho tomobile inona moa? Gasoil izy teo. Zao ny tomobile anay. Zao ny anaranay ny anaranay nampiaraka sy nanana tomobily tamin'ny vao nanomboka ny hira tany amin'ny 2000 eny efa nalazalaza kely moa zany tamin'ny 2003. 2003 zany zao dia 2025. Ah? Fumé dinga. Ya. Io a asiagna la musique JKL. Io mampifamaly anay sy madama mihitsy tamin'izany. Izy hividy vernis a. Dia milaza fotsiny atao ino mazana atao ino fa za rehefa hividy enjolivera de ino koa ma raiky ty matos aa tsy misasy mihitsy bandy e ya ka hitako fa n'olo maro de io zany le tomobile e io io ny anaranay nanana tomobile io ya de afa nitingenanao araiky nisany Igny zany de avy eo nitombo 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 niteraka zany le tomobily. Tsy mety la, ya za tsy mety. Za fa mbola mandafôsa. Tomobily andakoronao zegny araiky aroe. Misy koa agny Antalaha. Ie. Aroe. Telo terakany. Ah, zala. Efatra, Io dimy. io madama niteraka Jerry Marcos eh izy io. Io dada e. Efa antitra kely. Mampalahelo kely fa fa tsy hoe mampalahelo tsony moa zany fa. Mampatsiarotsiaro hoe tamin'izany andro izany izy rery ihany nitaiza anay. Zay indray zay nitaiza anazy. Io zany vehivavy mafy fo sy matanjatsaina izy raiky nanomboka za 10 taona tsy nanambady tsony izy. Zao za efa manomboka. Ah, tsy le izy ihany aloha za hiverina aty ihany e. De avy eo za nahita an'ity madama ty zay nateraky ny Madama Ty zany a madama ya. Zay femme forte daholo satria olona anisan'ny nitaiza an'ireo zanaky zareo a anatin'ny fikirizana mafy. Bon, ino moa privé tsy dia aseho ela fa Ah, hivoaka kely moa zany. Ah, vetivety fotsiny. En tout cas, je tiens à remercier Aiza le ay moa? Juste là seulement, pas très loin. mes complices zay niasa saina niaraka tsy natory tamiko une semaine Tsy zay. natory mihitsy. Tena tsy natory. Au fait, tamin'ny jeudi, izy ty zegny tegna fitsapan-jagnahary maro be nandalo taminazy ty. Tsy haiky azo, tsy haiky tsy azo, tsy haiky azo, tsy haiky tsy azo. Tsy haiky tsy nahita ny tiagna. Tsy haiky tsy nahita ny tiagna. Question kely aloha. Tena tsisy arakaraka. Tsisy Tonga de paye comptant azafady a. Donc, Sady atsika zany trosa zany papa. Za aloha tena tsy zakan'izany. Vitatsika ataontsika fa tsy vitatsika tsy miditra. Ahoana ry mamy a? Vonona ve? complice. Tandremo a! Ko complice. Les complices. Les complices où les? Mamie, ah. Mamouna. Mamouna. C'est le top. Et Mamy. Zekla. Il y a 2 semaines, nanofy. Nanofy? Manofy izy de faly be mihitsy de izy mbola tsy mahafantatra ininona fa depuis izy nanofy de faly be foana izy ka tanteraka le nofiny de zay a de io zavatra io zany le choix vraiment hoe tena hoe sitrapon'Andriamanitra. M comme Marcos, G comme DG. Wow! Sady beau gosse. De zay a de Marcos Grand zany. Gosse licence. Asalahy. Non fa Makaravitana anao Amen. Tanteraka ny nofinofiko miverina indray. Merci mon Dieu. Merci mon Dieu. Merci mon Dieu, je suis là. Aza mora kivy, aza mora kivy, aza mora kivy longo. Zao a. Fanambarana kely. Franchement zany a, mbola veloko le mandeha. Ary mivesaky reto nampanao direct reto. Zay ny zany tsy mba alainareo fa alainareo ihany. Ao amin'ny Jenny Marcos miditra ny mpijery ô. Jenny Marcos nanao direct a. Ah, le izy zegny franchement zao zany mahatonga za tsy de maro resaka amin'ny Facebook io. Tsy mba tiako le fanao zany hoe mitantara ny fiainana A à Z anaty Facebook ato fa le mampihira za zany a manokatra za tianareo izy a tsara sy tianareo izy mitady hafa koa tsika fa ny fiainana zany a mila tsy mora kivy a mila miketrika foana ny fatokisana mila apetraka za zao zany vadiko tena magnano merci encore une fois satria anao mahay mandrehitra lesona ho za satria zao ny vady manko ny tokony matetika ny lahy zany no mi-offrir matetika zavatra satria nareo vehivavy a efa mi-offrir ny vatanareo manontolo mitondra ny zaza 9 volana efa mafy zany alohan'ny resana hoe ankoatran'izay ka anareo viavy mitondra zaza 9 volana na aizanay magnano hoe mi-geste hoe je suis papa efa be zany mbola nitaizan'ireo a mandainga za raha iteny hoe za zany navita nitaizan'ireo fa izy ny tena nitaiza izy moa miasa mifo marena amy 5 za raha mbola manao asana patron kokoa toa zay izy satria za mbola manao grasse matinée izy fa lasa ka nefany a rehefa tsampany zany za hoe. Za moa zany hatramizay niainako, tsy mahamenatra zany teneniko eto androany, tsy mbola nananako tomobile W nenaha manokana. Fa izy nanana ny vangany. Za zany noho ny fitiavako azy, rehefa niteny zany i tonton io mihitsy, allo azafady manondro anao tonton, mividy tomobile occasion manko za. Dia hoy izy tonton tamin'izany hoe, Anao zalahy mba mividiana W fa izy akia panipanina amin'izay anao. Ary anao tato ho ato karaha natao zay panipanina tato ho ato. Za zany tonga dia zany foana zany. Reo namako reo zany, za zany tena tsy mi-compare anaty Facebook ao an, fa io fanaovanareo zany harceler-nareo ho an'izay manao azy an, ho an'izay manambanimbany sy maninona vao maika mampiakatra Riziko ny fiainako zany le Tena tena vitan'Andriamanitra za tsy nanampo mihitsy androany. Saison morte nge ny artiste zao. Ie. Satria enao ka boka tsy mamala ve enao tsy mpagnano ratsy olo. Magnino Zay le za raha zany e. no mora mivadika an'ity am'zao. Saison morte. Aza te hangalana azy kelikely anah mihitsy. Ah ça la espèce de Za zany an, amle resaka anatin'ny hoe W io an, izy no olona nomeko hoe anao za vidianako tomobile, za tsy miteny mihitsy fa surprise, tamzany le ty tomobile mena, izy aloha efa nahazo tomobile mainty taloha e, io efa nahazo tomobile couleur gris, efa nahazo tomobile couleur inona koa moa raiky iny, fotsy. An Sorrento ry de ya ya a Rexton grise zao amizay mena koa tiako za a anao za taminazy matokisa za fo zay ndraiky zavatra mahafinaritra aminay mivady mifampatoky de io nataoko surprise niditra taty antrano Efa taona lasa koa zay ny W. Ya. Avy koa zany za amizay miteny aminazy hoe za zara mba manana W za fotsy. Mbola manimanina. Et ça s'appelle une RX8. Izao koa mbola tomobile fotsy nofinofy. Aiza moa le V8 moteur anazy W. Andriamanitra ô. Misaotra anao e. Merci mon Dieu. Tegna merci mon Dieu. Ka ny Ary zavatra nofinofinao le hoe arô tsisy lumière du jour tao. Lumière du jour misy? Oh le Ah, allo Jaurès mitondra an'le raiky ry ihany a. Ya. Tena marina avy za mitondra an'ity mandritra ny herintaona fa am'le manaraka za mety toandro marina. Voatoa be torimaso ty ngamba. Zao ny fandehany. Ka tiako azavaina zany ho anareo mpijery a, tsy hoe moeraoera mipoerapoera fa Le izy zany a mafaly mizara aminareo hoe i zavatra misy amin'ny fiainana dia fiakarana amin'ny tsaratsara no tanjona. Aza mifanenjika amin'olo. Misy zao ny olona mpiara-mianatra taminà, mpiara-miasa taminà, mahazo zavatra tsara talohalohanay, talohalohanà. Firy olona milliardaire zao, zahay tsy milliardaire. Zareo milliardaire talohanay nefa olo niara nianatra taminay tsy mampalahelo fa zay miezaka ny sa karakory ton avy koa tamin'ny resaka enareo moa fa Jerry Marcos 25 ans de carrière nitetezagna zao tontolo zao Daddy Love coucou zandrinaha 15 ans de carrière mbola zandriko eo eo amin'ny firy taogna zegny 5 ans eo na 10 ans hein? 10 ans Zandriko 10 ans de carrière Daddy Love navita tragno aroa talôkanà fa tsy nampalahelo za ary tsy ni befô azy za tsy nialogna azy za fa niezaka zaho navitako nahavita aroa koa avy teo ka zegny ataon'ny fiainana ary ny problème ny fiainagnanao aza atao olo no mibaby azy. Aza atao avy amin'iza na avy amin'iza fa io vilagninao io anao ihany no mitady solution mameno azy fa tsy hoe avy amin'iza avy amin'iza. Raha za zao ohatran'izao an, Faniriako ny anabaviko sy ny tonton-ko sy ny dadilako sy ny ry fianakaviako jiaby ho anana ohatran'izao. Fa samy olo ny hiezaka. Ho anana ohatran'izao zay, veloma anao, aiza lakile teo? Izy zao anabaviko tiako mba ho anana an'izao a, fa izy mi-demerde izy, miezaka izy, andro hafa koa ninazy, karaha zay. Fa tsy hoe izy zany niteny hoe anao kosa nahazo ka de mampalahelo anah fa zahay zao zay ataon'zy. Zaraina ihany zay satria za angamba misolo tena le olona maro manana cas otran'zany aminareo agny an! Anisan'izany zandrilako ty mba mpihira JDKL. Io zao an, maro ny tsy mahay io zandry io an! Mety hitanareo hoe mety poerapoera, mety zao. Io moa tia blague. Facebook io ne toerana fanaovana blague e. Toerana fanaovana comédie kely fa nefa kosa ilaina fotoana miteny zavatra sérieux ohatr'izao an. Ingahy ty zao mbola bandy kely, zandriko izy ty amin'ny taona lavitra be fa mba fa manana trano, nahavita trano eto Antananarivo, manana tomobile tsara tarehy, izy hitanareo io manana sono na zara tsy manana, izy izy zay. Ka zegny izy ka amin'ny fiainana zany an. Mila makataka zavatra tsara, tsy mila be fo nama. Za zao zandry la Big MJ anisan'ny olona nitezaiko tagnatin'ny JM Production. Faly za mahita ingahy igny manam-bôla. Mandeha any Amerika mividy tragno. An? Raha olo ratsy fagnahy za tsy tokony manao featuring miaraka amin'ny Big MJ zany. Tonga de patati patata. Magnanaova koa mahavita zay hirany farany teo. Za mbô gaga Ya. Tsara. Reo la famille sintry reo. Zay aty zany olona la famille n'olo manana man zava-kanto. Ka ny zavatra tiako azavaina zany aminareo mpanaraka Facebook a. Za tsy mpanao direct matetika. Za tsy mpamoaka fiainana, tsy mpamoaka fiainana privé nay za. Fa rehefa nalefa le izy alou rangah andeha ho any e. Ah, araraoty kely mba miteny zany androany fa tsy isan'andro zay nareo ato mandeha sasany a, tsy nareo rehetra rehetra mandeha miteniteny manaratsy ny tenanay zay mba miezaka amin'ny hatsembohanay mihinana taindambo tena omby la poussière reny ho anay zay manao spectacle ambanivolo agny fa zahay rehefa mahazo vola tsy hoentinay amin'ny bar tsy hoentinay. Ah, merci Kiry madame Daddy Love chérie ah. Zahay rehefa mahazo vola accro amin'ny fitadiavana fa tsy hoentinay mandeha miwerawera manidy bar. Zay, zay ny toetran'ity olo ty. Reo mahay anah jiaby. Rehefa miara miasa aminah ty technicien studio JM io, Jayno. I zareo reo mahay tsara fa olo accro au travail, tsy matory za, une heure de temps par jour za matory. Mba ampiseho ny intérieur an'le fiara e. Intérieur an'le fiara? Zay ndray. Lasa tsika. Intérieur an'le fiara. Intérieur an'le fiara. Io, iranao Gelatop e. Alohan'izy ty andeha. Andeha ma izy ty. Asa la, za ndraiky navozany be. Izy ty zany hoentina any amin'ny la cité avy eo. Atsa ambony raha izy ty e. Zany ary izy a. Azo atao zay fa zay fa magnano SM tany. Chaise en cuir hein? Eh Zela. Oui. Commence grave razoky zay. Tsy ombe hoy zay miaraka aminao mandeha la cité ry comme ça. Amity am la cité pardon. Pardon. Quoi? Comme ça. Andraso, andraso aloha mbola aty. Voilà. Je sais pas comment faire. Ya, ary zegny mahatonga zaho tsy maneho hevitra maro mikasika an'le hoe clé USB e, grand complet e. Za tsy hiteny zavatra maro amin'igny satria samy mbola mivarotronazy. Karakory tsara Sa karakory? Zay no fivolagnana azy. Samy mbola mivarotronazy. Zay. Ah, tsy atao be. Ah, caméra mety. Ah, ataovy sérieux. Za zany tsy magnano direct fa aminao ato zay za lasa miprofite. Mira salon. Tamin'ny mariage. Za ihany. Non, za franchement zany na Facebook inga tsy de haiko mihitsy mampiasa an'io e. Fa ilaina ihany zany le izy satria ny tegna artiste mba ho hitan'ny mpankafy. Zay. Donc le mpankafy nahazo raha vaovao anniversaire ko niany e. Io Jerry Marcos ataonareo efa soara zany e. Izy Jeune fô. Andraso aloha, aseho mihitsy le boss. Yes. Zay. Oh, io Jerry Marcos nareo e. Zay. Bon, je vais montrer l'intérieur. Ty no double verre talohany madame hein. De ty le any ramose. Zao zany izy an. Aloha zay avance kely. Azao miviavy devant mena volo ty ma. Za manangala misy mangatsika tsy za mari agnatiny baka. Izy akia mbola fogno sase. Alô sokafiko i. Chérie ô. Mbola manakory kamy izy. Mbola misôkatra ambony. Marina mafy. Misôkatra. Afa-tsy trois ouvre. Afa-tsy trois ouvre. Ataovy sérieux. Eh, zay ty alô aloha. Aiza mamelogno azy tegna. Zao e. Eh, ataovy lavidavitra maratsy tarehy be le izy. Ka tsy hita le toit ouvrant. Alô le toit ouvrant, avy eto ianao mangala izy. Zao e, misokatra koa tafona e. Et les enfants, venez ici là. Tanao igny double toit ouvrant. Oh le retsy. Alô za andeha hagnano carnaval. Jeff, entre. Allez, baisse la vitre. Eh, numéro nakamba za lelenareo io fa. Ary izy io fa. Epoka zaho e. Mbo magneva za mitondra izy koa devant izy koa. Allez, bon. Ah. Voilà là. Ho antsika rehetrarehetra. Allô, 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 allô. Manaleve au parkage. Attends, je vais mettre à vous. Allô, allô, balina lehibe, balina lehibe. Alasema. Cadeau avy tamin'ny madame zalahy e mampoeraoera. Tegna mampoeraoera. Izy koa za fô nividy ty za tsy niboaka Facebook. Satria za fa leo amina fanaratsiana. Atsia. Ia. Magneva za manao hoe. Za tsy tia miresaka olona fa cadeau tamin'ny madame. Aleo za hiweraoera e, azafady. Managna vady mahazon'ny-drabaka. Même là, il y a de la clim. Eh, malariara da fidia malôha fa tsao ndraiky lôsy clim. Potserigna, potserigna fa tsy. Na avy amin'ny raha tadiavinao eky izy ty. Eh ranabavy, magneva anao koa chauffeur anendry. Eh, miala kely anao hagnano chauffeur zay. Diorana da. Ya. Avy zao e. I Madame Dadilove magnano kokota ke. Ya. Madame Dadilove chérie, mahazo ny rano nareo io e. Avy amin'ny marimazy. Anao nagnamia cadeau Dadilove 4-4 igny namezan'ny madame amana. Za nagnamia cadeau i madame na namezan'ny Dadilove koa anao. Ary mena koa. Monde Valera. Ia, arô. Mama hagny, mama hagny. Ny raha haiko volagny, mama hagny andre, mama hagny. Elle a pleuré un peu tout à l'heure. Allez, regninandre zao e. Zanakana viavy mitomoagny izy teo. Inona mitomagny anao izy mamanazy. C'est la première fois où est-ce que quelqu'un achète quelque chose de très grand pour papa izy. So tena marigny. Ya. C'est toujours papa qui offre. C'est toujours papa fô magnamie. Ndraiky nyty nahazo bolongana eky baban'olo. Za letry zay miasa 24 heures, non, firy heures ma zegny moins 1, 23 heures par jour za miasa. Za ndraiky nyty sa 20 25 heures par jour. Satria tsy maintsy valiagna amy madame. Voilà. Misy frigidaire eo j'ai la porte. Aiza? Ah. Ty réfrigéré. Eh, eh, malera. Mila mandeha. Ema raha betsika. Lera. Za ty kofa mizaha lera edy. Io. Ao 17 heures za fa misy rendez-vous ka. Zegny ataoko edy e. Vao magnano fety hely la famille magnano fetinà, efa magnontany lera kay za efa ty efa misy programme. Bon. Yo. Hey. Ny raha ty ma misy frein Yo ka yo ka karaha izy agnatiny zareo. Voilà. Eto misy rabe zegny karaha limousine fô. Voilà. Kely mianaka. Non, faut pas mettre trop les. Zegny. Ia, afafapo. Facebook kamare. Eh, anao mandeha amin'ny place-nao akeo e. Za ndeha higiaka rano. Maigna aby tendro. Bon ben, zay fa de. Sao tsy haiko zegny mitondra jus e. Je vais couper. Tu vas couper. Attends d'abord. Attends d'abord parce que tu vois mon kiraro. Hein? Tu vois mes chaussures là, mon kiraro. Il y a de tapis là. Hein? Faut pas le mandemboumène. Hein? Eh, ah, vous êtes dangereux. Ary mbola hiakatrany tôbily magnano e. Ah, fiakarana ka, c'est raha. Tsy mety tsy miakatrany. Double V direct. Eh, Ngo araiky ty fô mijaly saigny mikarakara zare marobe io. Zany e. Io ka fatao vao karakara. Eh, mijaly ko. Eh, sahiran-tsaigny mitarimy raha marobe ka. Sérieux. Bon. Je vais faire marche arrière. Qui peut ouvrir la Ouvrez. Anao mandeha, je coupe. Je coupe le direct. Ouais. Attachez vos ceintures, ozy mamiko. Attachez vos ceintures, les enfants, s'il vous plaît. Miavancé hely anao malôha. Miavancez. Sao tsy hain'ny ngiahy mary mitondra rano. Double V. Regny feky zegny zany. Tsy regny feky moteur-ny raha ty e. Karaha tsy magnena feky e. Io mbola boky io. Io mbola boky. Ah, mbola boky. Yeah. Asa boky malôha raiky. Bebe boky. So bien. Ah, Na loatra feky tôbily an-dakory ty ato. Tsy maro loatra zegny izy. ah. Ia, tsy loatra zegny. Maro be. Marobe fô. Atsika ty Sarinareo efatra mianaka. Iny boky mikisika raiky igny atao Ah, andeha igny boky. Zay andeha hely. Andeha hely avy akeo. Ah, io ny teka raiky io. Za mandeha aloha sa igny io? Zay mandeha. Vase ndraiky ny mama. Avariboka anao drako. Ah, ah. Ia. Eh, caméra ato mily ty. Zegny e. Io, viens anao mizaha. 360 degrés. Hitanareo jiaby. I caméra. Ary tonga de hita mihitsy ny hoe hita hatramin'ny sarin'olona e. Tsara zala anniversaire anaty. Ariva amy la city fanao zay. Ary ty fa agny amizegny. Ia, ary ty andeha agny. Ouais. Zandrike! Anao olo tsara vitana zany. Bye bye. Valy. Ok valy. Courage. Anao mbola ravoravo. Atsy anao barakoazorana hely mikomôdy. Hoy izy aza mbola tapahana fa aza mbola tapahana fa hijery. Isaky barakoanao fa vita hely izy ato. Ah, raiky noir iny naboaka hely fô. Mbola hiakatra ma izy? Ampidira ary izy e. Ampidira fa zay tsy hiboaka any. Tsy heno mihitsy ny moteur a. Mibisibisiky. Ahoana ny hiditra veterakany? Mariazinjô ma io. Karaha nisy olona nagnano mariage. Iny le toit ouvrant fa nisokatra. Devient celui qui fario. Tsisy raha tsy izy. T'es obligé de m'amener. Ah, sokafy fô malôha. Amizay tsika hita dans le fumée là. Mamimla mizaha tafotragno. Ah, So he's going to jump, but he's going. Papa, tu vas conduire en même temps, tu vas mettre ta tête dehors. C'est bon? Je peux reculer ou quoi? Vas-y. Hein? Ino ma raha mba engagé azy? Bon. Ya andeha zay. Zegny izy e, anareo magnaraka Facebook e. Misaotra betsaka le mirary soa jiaby. Misaotra betsaka le olo mba magniry ary hiezaka fa ho azonao raha ilainao mandeha fotoagna raha jiaby, raha manjary zay. Ary na de karahan'izao fiainagna hitanareo i amin'ny direct zio io, maro fiainagna sarotra andalovanay, misy latsaka ranomaso fa mila mitraka fô amin'ny fiainagna mila mijoro, mila mijoro na de tsy managna Mbola misy anjara zay zegny mbola amin'ny fiainagna mila mijoro, mila mijoro na de sahiragna tsy ho very anjara. Ah, clean, clean. Zegny izy, hitanareo na hiranà fô boka patsipatsafa raha hainareo, izy io boka igny fa ny tegna tian'ny sasany, fa hiranà maro mikasiky fiainana, satria za olo nandalo fiainana par étape, par étape, par étape, tsy magnarière fa mandroso fô, donc misaotra anareo zay magnakiagna, zay magname hafaliagna, zay magnaratsy regny fa mampiezaka koa izy regny ndraikindraiky agnisan'ny mamatsy magnamia carburant, magnamia produit, magnamia engrais o le fiainagna amin'ny fiezahagna zegny ka mahereza antsika jiaby indrindra nareo zay takatra raha karaha zegny fa ary isaoragna zegny tsy daty antoko za nagnamboatra hira hoe mankahery anao viavy tsy ampijaligna de voilà raha jiaby zegny karaha misy dikany sitry ô taraiky loatra ingahy e. Bon, za zagny andeha. Ne bouge pas. Ya mandra-pihaona. Valise mivezivezy. Fa inona foana akia valise? Zareo miteny hoe afindrako le tomobile le entana. Le zany le entana. Very nareo la valise. Voilà, bye bye.